Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo no irabako anareo zay manaraka arikomiany ny fandarana azo antoka ny fanafatao Kristy izay ndraiky etako ny mpitandrina sy rofonirina Rambaosaonina. Ny fahasoavan'Andriamanitra no amintsika rehetra ary ho tanteraka amintsika ny fikasany. Ny tenin'Andriamanitra no ambara azavaina, ampiorana ny fonotsika, hahatonga antsika hanana fanantenana sy fiainana amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompo. Noho izany dia hivavaka tsika mba hahazoan'Andriamanitra manokatra amin'ny fo amin'ny mpanahy sy ny saitsika ary hahatonga antsika koa mandray izany teny izany ao amin'ny fotsika amin'ny alalan'i Jesosy. Hivavaka tsika. Saotranao zay Andriamanitra fa noho ny fahasoavanao dia tanteraka izao fotoana izao. Saotranao ny saina, fahendrena, fahalalana omenao am-panomponao ary koa hitondranao ny teny amin'ny olona rehetra zay tena liana izay mikatsaka izany famonjena izany. Ka daonao ny dera, hoanao ny saotra, hoanao ny voninahitra Andriamanitra, ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo, saotra Andriamanitra. Amen. Alleluia. Raha naheno ny tolombavako teo nareo, dia misy ny hoe ny olona zay tena liana mitady famonjena. Misy olona mivavaka ary tsy de tena famonjena ny tadiaviny fa tombontsoina am'izao fiainana zao. Ka raha ny tombontsoina am'izao fiainana zao no katsahany dia zao no ten'Andriamanitra ao amin'ny Korintianina voalohany 5:10 ary ny 9:20 izy teny toy izao: ho an'ny olona zay tsy tena mikazaka zany hoe famonjena na fiaina mandrakizay fa tombontsoina zao fiainana zao no mamay azy hoe hanan-karena, hanana trano, azo tômôbila, azo vady sy ny taranaka. Tsisy maharatsy an'izany fa ny ten'Andriamanitra milaza hoe ka hatsao aloha ny fanjakany sy ny fahamarinany. Korintianina voalohany 5:10, ny 9:20 izy teny toy izao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Korintianina voalohany 5:10 ary 9:20. Raha am'izao fiainana izao ihany no anantenantsika amin'ny Kristy dia manitra indrindra noho ny olona rehetra isika. Maro ny olona dia fanasisanana, fangagahana, tombontsoa am'izao fiainana izao ny tena mamay azy. Raha izany dia tena maty antoka izy satria ny tanjon'Andriamanitra araka mboalazan'ny Jaona 3:7 dia manao hoe haitsika tsy anjery loatra ny anaran'i Jesosy hoe Jaona 3:7 fa toy izao no nitiavan'Andriamanitra izao tontolo izao, nomeny ny zanany lahatokana mba tsy ho very zay tamino azy fa hanana fiainana mandrakizay. Fa Andriamanitra tsy naniraka ny zanaka ho am'izao tontolo izao hanameloko izao tontolo izao fa mba hamonjena izao tontolo izao. Nahatonga antsika azo famonjena, hahatonga antsika tonga zanak'Andriamanitra, hahatonga antsika hanana fiainana mandrakizay, izay ny tanjon'Andriamanitra. Noho izany raha iverintsika am'le hoe ny vavahady amin'ny Jaona 20, Jaona 20:7 zao mivolaza amin'ny anaran'i Jesosy: dotiko indray Jesosy taminy, lazaiko aminareo mala dia mala tokoa, zao no vavahadin'ondry. Jesosy ihany ny vavahadin'ondry. Ary zay zany voalaza. Ary eo amin'ny 9:7 dia misy teny toy izao amin'ny anaran'i Jesosy: zao no vavahady, raha zao no idiran'ny olona dia hovonjena izy ka hiditra sy voaka sady hahazo hanina. Mampalahelo ankehitriny fa ny ankabeazan'ny olona dia ny antokom-pivavahana no enterany. Zaho protestanta, zaho katôlika, zaho adventista, zaho Jesosy mamonjy, zaho fiangonana apokalipsy sy ny sisa sy ny sisa. Maro be vao no oloko hoe sy ny namany. Anjarantsika ny mandinika tsy resaka atoko-pivavahana fa tsy maintsy miditra ao mivala, Jesosy ny vala, dia miditra ao mivavahady, Jesosy ny vavahady, mandeha amin'le lalana, Jesosy ny lalana, a Jesosy ny mpiandrondro. Zay no mahavoalaza eo amin'ny 2:20. Satria raha vao tsy zay no ataontsika, tsy misy hevitra, tsy mahazo zany fiainana mandrakizay zany tsika. Zao ary ny voalaza Jaona 20:10.
zao ny mpiandro tsara manolotra ny ainy amonjy ny ondry. Jesosy ny mpiandro tsara. Eo amin'ny 14 Jaona 2:14 zao ny mpiandro tsara ary fantatro ny ahy sady fantany aho. Raha nandinika tsara ny teny teo alohantsika de hoe ny ondry de malala amin'ny feon'ny mpiandro ondry. Mafantatsara ny fampianarana na avy amin'Andriamanitra na tsy, na avy amin'i Jesosy na tsy. Ary zay no mahatonga ny teny Jesosy miteny hoe mandehana ataovy mpianatra amin'ny firenena rehetra, mitory ny filazany tsara amin'ny olombelona rehetra. De antsarantsika mandiniky hoe tena avy amin'Andriamanitra ve zany, tena sitrapon'Andriamanitra ve zany, araky ny teny ao amin'ny baiboly ve zany. Satria raha tsy araky ny teny ao amin'ny baiboly de mahavery. Ahoana moa no atonga antsika hanana fiainana rehefa mivavaka ve? Nisy teny nambara hoe raha izano idiran'ny ondry. Nahoana no hoe idiran'ny ondry makao amin'i Jesosy zany. Zay natonga ny ten'Andriamanitra. Jaona 4:7-7. Jaona 4:7 aminaran'i Jesosy. Zay rehetra omeny ray koa no anatona. Zay manatona tsy mba ho laviko mihitsy. Andriamanitra mihitsy no mamesy saina ny olona hitady ny lalana mba ho tonga mivavahady, ho tonga tafiditra ao amin'ny vala. Zany hoe Jesosy ny lalana efa namara tamitsika teto, Jesosy ny vavahady, izy koa mpiandro vavahady, ary izy ihany koa no vala. Ao amin'ny avokoa ny toerany fahafenona rehetra. Eo amin'ny 4:7 Jaona 4:9 aminaran'i Jesosy. Tsy misy olona mahay manatona raha tsy tao amin'ny ray zay naniraka, ary zaho anangana azy amin'ny andro farany. Tsy misy olona mahita ny lalana na ho tonga mivavahady na tafiditra amin'ny vala raha tsy tao amin'ny ray de tantanany ampidiriny amin'ny vavahady ho tafiditra amin'ny vala. Raha dininy zany dia ray no mpiandro tsara araky ny tenin' Jesosy. Jaona 20. Jaona 20 ny 1:7. Jaona 20:1-7 aminaran'i Jesosy. Lazaiko aminareo mara de mara tokoa fa zay tsy miditra amin'ny vavahady ho amin'ny valan'ondry fa mananika amin'ny fiefy de mpangandra sy jiolahy. Fa zay miditra amin'ny vavahady no mpiandry ny ondry, ary izy no vohaniny mpiandry vavahady, ary ny ondry mihaino ny feony, ary zay ondriny tokoa de antsony amin'ny anarany avy ka entiny mivoaka. Io tsara zany fa le ray no mitarika an'le ondry mampiditra azy vavahady, ary efa hitan'lay mpiandro vavahady fa ny ray mitarika an'le ondry de vohainy vavahady ampidirina ny ondry. Etsika de mahita hoe Jesosy zany hoe zaho mivavahady, zaho mpiandro tsara. Ka ahoana zany le ray ilaina mihitsy mandinika eny amin'le vavahady aloha. Salamo 8:1. Salamo 8:1. Salamo 8:1 ny 9:10 ka hatramin'ny 20. 9:10 ka hatramin'ny 20 aminaran'i Jesosy. Vohay ny vavahady ny fahamarinana. Vohay ny vavahady ny fahamarinana. Jesosy ny fahamarinana. Hiditra eo aho ka hidera ny ave. Zay tafiditra ao amin'le vavahady ka tonga amin'i Jesosy zany de midera any ave. Ity no vavahady ny ave, ny marina no hiditra eo. Ampidirina ao amin'le vavahady ny olona makao amin'i Jesosy zany, ade zafiditra ao midera an'Andriamanitra, ary ny marina no hiditra eo. 9:20 hideranao aho fefa namaly ahy anao
ka efa famonjena satria ma tsy maintsy miditra ao le vavahady miditra makao am' jesosy zany azay natonga ny hoe ahoana natonga antsika ao am' jesosy miditra mavahady de mavarina tsara ny ten'andriamanitra korintiana voalohany toko voalohany andriamanitra no mitarika andriamanitra no amesaina andriamanitra no mitantana azao voalaza korintiana voalohany toko voalohany andiny 7 amby roapolo sy telopolo korintiana voalohany toko voalohany andiny 7 amby roapolo sy telopolo amin'nara jesosy mba tsy hisy nofo mahazo mirareo natry andriamanitra fa avy aminy no nanaovana anareo ho ao am' Kristy Jesosy zay nataon'andriamanitra fahendrena sy famarinana sy famasinana ary fanavotana ho antsika zao tsara fa andriamanitra mihitsy no mitantana atonga ny olona ao am' Jesosy azay zany mazava-dehibe hoe raha dinina ohatrany hoe Jesosy ihany no andriamanitra Jesosy ihany satria ho Jesosy hoe za mpiandro tsara ary raha dinitsika ny ten'andriamanitra de mavarina za no vavahady za no vala za mpiandro tsara de mpiandro tsara nefa nitarika ny ondro ho any am' Jesosy ka ahoana ary zany i vavahady moa zany a de tsisa fa Jesosy ke ty tompo anjara antsika misy zany miditra eo am' vavahady amy fitarian'andriamanitra amy fitoman'andriamanitra amy saina omen'andriamanitra ary dia ho Jesosy hoe zay manatona tsy mba ho laviko mihitsy raisiny tena fifaliana ho azy mahita ny mpanota anankiray manatona ampidirindray ao amin'ny vavahady ho ao am' vala ao am' Jesosy zany satria zaho ny lalany famarina ary fiainana tsy misy mahazo mankany am' ray afa-tsy amin'ny alalako amin'ny alalan'i Jesosy zany mankany amin'ny ray ary raha antsika le hoe ny ondry zao voalaza ao amin'ny salamo fa 5:7 andininy 7 ovaky itsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo zany satria zava-dehibe nafantaratsika an'izany salamo fa 5:7 andininy 7 amin'ny anaran'i Jesosy fa izy no andriamanitra no andriamanitra araky volaza ary olona fiandriny sy ondry fitandremany isika engany ka hoanao tsika anio ny feony manao hoe aza namafy ny fonareo tahako ny tao Meriba sy tahako ny tamin'ny andro tao Mesa fony tany anefitra volazy eto zao andriamanitra izy no andriamanitra ary olona fiandriny sy ondry fitandremany isika izy no andriamanitra atsika zany ondriny tandremany ary volazy eto hoe aza manamafy ny fonareo matetika ny olona de noho ny atoko mpivavahana ny anaram-piangonana de tsy te hiaintsony ny ten'andriamanitra maka ohatra aminareo aho mialatsiny a raha manazava an'izy ty olona ro lakambana nanaiky tonga tao an-trano hianatra ny ten'andriamanitra rehefa nampianarina ny ten'andriamanitra izy nalala ny sosotra masina ary nalala tsara fo hoe ay ny batisa tsy le rano atety amin'ny loha fa mibatisa finoana fo hoe natao tao am' Jesosy niara vomby taminy niara-maty taminy ka raha maty ny olona de alevona asoka ao anaty rano voaka avy ao anaty rano de atala mitsangana maty araky nyvoalaza ny Kolosianina toko 2 ny andininy 1:12 ary koa Romana toko 9 andininy 3 manazava an'izany tsy ovaky itsika satria mandany fotoana izany fa mbola ho azavaitsika ihany rehefa nalala izy dia tapa-kevitra de nilaza tamin'ny ray aman-dreniny dada sineny zay atao batisa de ahoany ray atao batisa aona fa atao batisa la tambola kely fa nga tsy fantatry ala fa fiangonatsika tsika protestante tsika zany batisa de mahagaga fa nga resaka protestant fa tsy resaka Jesosy Kristy tompo dikany hoe protestant dia tsy mifanaraka amin'ny fampianarana katolika ny tena dikany
proteste tsy manaiky le fampianarina ataon'ny katôlika ary zay natonga ny hoe protestant ka natonga ny katôlika sy ny protestant saraka tsy milaza zany hoe ampidina fa tokony katsahany fa le olony zany a tsy miraharaha zay teny Andriamanitra ho ny baiboly enitsika teo aloha hoe niondriko malala ny fioko malala ny fampianarana ka ny aino izy roa lahy saingy zao raha vovoateniny ray aman-dreny de natahotra de nijanona tsy nanaraka satria ao nosy ny rainy roako tsy ho zanako tsonynareo roa lahy ary areko tsy ho zanako mpandovantsony tsy mpandovantsony noho izay teny zay dia nijany izy roa lahy mialatsiny paster fa tsy afaka atao batisa fa bediny ray aman-dreninay baiboly nefa miteny Andriamanitra ny tokony ekena mihoatra noho ny olona zay tia ray reny zanaka vady mihoatra no fitiavany ahy de tsy miendrika ho ahy voalaza zany amin'ny matotoko 10 zany tsy miendrika ho an'Andriamanitra tantara anakiray ko tiandray dia nisy raha mandehany lehibe tondra ny zafikely ny tao an-trano fa voan'ny demoni ary raha mito anakiray mitondra ny zanany voan'ny demoni niara-tonga izy ireo zao ny teny izy mianakareo ola tsy mifankalala paster mila fanafana ny zanakay zanako fa voan'ny demoni tahak zay koa natao le ramatoa de ho ny teny le ramatoa be aoko ho fantatrao nefa paster fa zanaky ny maso Maria rehefa nyteny zay izy de nandray baiboly nandray ny baiboly katôlika de mivakiko ny Jauna toko 7:20 andiny enina manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy Jauna 7:20 andiny enina manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy hoy Jesosy taminy zaho ny lalana sy famarinana ary fiainana tsy misy ola mankany amin'ray afa-tsy amin'ny alalako tsy resaka atoko-pivavahana izy ty ray aman-dreny zay lazaiko taminy fa miankina am' Jesosy zay lalana sy famarinana ary fiainana ary tsy misy mahazo mankany amin'ny ray afa-tsy amin'ny alalany tsy resaka hoe katôlika io na protestante io na adventiste io na fiangonana Jesosy mamonjy io na fiangonana apokalypsy io na fiangonana vahoan'oloko io na fiangonana pentecôtiste io tsia fa Jesosy Kristy tompo ao koa ny teny Andriamanitra namarako tam'le ray aman-dreny mitondra ny zanany zavikeliny Timoty satria ny ankabeazan'ny olona de metehitra amin'ny atoko mpivavahana Timoty 1 toko 2 any andininy 5 Timoty 1 toko 2 andiny 5 amin'anaran'i Jesosy fa ray no Andriamanitra ary ray no mpanalalana amin'Andriamanitra sy ny olona de Kristy Jesosy izay olona raha voanandrea izay le raha matoby mitondra zavikeliny azafady tompoko zanaky maso mariaka oka andeha de lasa izy Jesosy Kristy nitoriana de tsy zakany fa mibahanao amin'ny sainy zao ihany zaho katôlika de raha matoa anakiray nitondra ny zanany kosa ny anambara toy zao rehefa lasa raha matobe azafady paster ten'Andriamanitra ny nampiasainao baiboly katôlika mihitsy ny nampiasainao iny ekeko zany teny zany fa tsy misy afa Jesosy ny lalana izy ny mpandravany asan'ny devoly ka esao ny zanako anaovy famana demia délivrance moa firazan'io lazy de nafana afaka le zanany vavy izy ndray zany a nanaiky ny teny Andriamanitra hoy Jesosy hoe zaho ny lalana sy famarinana ary ny fiainana raha iverantsika ny teny Andriamanitra satria Jesosy ny vavahady dia ao amin'ny Salamo 119 de misy teny toy zao Salamo 119 ovakitsika amin'ny anarany Jesosy Kristy tompo manao hoe
aoka fantatrareo fa iaveno Andriamanitra izy o nanao antsika ary azy isika de olona isy ondry fiandriny. Andriamanitra mihitsy miandry antsika tsika ny ondriny ka raha tsy manaiky andraso antsika amin'ny alalan'i Jesosy ho Jesosy hoe za mipiandro tsara magaga fa Andriamanitra mpiandro ondry Jesosy mipiandro tsara ho Jesosy hoe tsisy meo anatona raha tsy tao amin'n'raisina niraka azay manatona tsy mba ho laviko mihitsy ary mahavarina ny ray mitondra ny olona ho any am' Jesosy ary avy eo ndray a ny ray ny ray Jesosy ndray a mitondra ny olona ao amin'ny ray fa nambaratsika teo aloha fa ny ray no mitarika ny olona ho any am' Jesosy taonazy ho any am'le lalana ho tonga am' vavahady mampiditra zao amin'ny vavahady ho tonga am'vala ary efa hita le mpiandro vavahady fa ny rainy de mivoainy tsara ny vavahady idiran'ny ondry ary fantatsika nefa fa Jesosy koa mpiandro ondry de ahoany zany ray ve ny mpiandro ondry fa Jesosy ray andro araky miteny Jesosy hoe zaho sy ny ray dia iray ihany andenge ho jerentsika fa Jesosy ama zanak'olona azy no mampamonjy azy zanak'olona azy no jerena zao ary mivoalaza ao amin'ny Petera voalohany toko fahatelo ary ny andininy valo amby folo. Petera voalohany toko fahatelo andininy valo amby folo amin'ny lalan'i Jesosy fa Kristy kosa aza efa nijaly indray mandeha no niota ny marina monjy ny tsy marina mba hitondrantsika ho amin'Andriamanitra ka novonona tamin'ny nofo fa novelomina tamin'ny fanahy. Eo de misy nyteny hoe mba hitondrantsika ho amin'Andriamanitra. Jesosy Kristy zany mitondrantsika ho amin'Andriamanitra. Izy ny lalana vavahady ary fiainana ary izy ihany koa mpiandro ondry. Eny mahavarianty koa fa misain'ny olona de hoe iza marina ny mpiandro ondry ny raitra zany i Jesosy ahoana marina le izy ary raha dinina ny teny'Andriamanitra dia tsara ho fantarina fa Jesosy nilaza fa ny ray mitarika ny ondry ho any aminy efa izy koa milaza fa za mpiandro ondry dia zava-dehibe zany ary kitatsika tao le Petera voalohany toko fahatelo andininy valo amby folo teo hoe minaran'i Jesosy averiko fa Kristy kosa azy efa nijaly ny ray mandeha no niota ny marina monjy ny tsy marina mba hitondrantsika ho amin'Andriamanitra de ohatsany mba hitondrantsika ho amin'Andriamanitra ka novonona tamin'ny nofo fa mivelomina tamin'ny fanahy. Nentina Jesosy mihitsy mitondra ny olona ao amin'ny ray zava-dehibe io ary raha mamakitsika eo amin'ny Jaona toko fahafolo misy mahavarina ny teny'Andriamanitra io Jaona toko fahafolo andiny fito amby roapolo sy hatramin'ny sivy amby roapolo misy teny toy zao aminaran'i Jesosy hatramin'ny telopolo ara. Jaona toko fahafolo andininy fito amby roapolo sy ny telopolo aminaran'i Jesosy ny ondriko nianifiako ary zaho mahalala azy ary izy manaraka ary zaho mamiazy fiainana mandrakizay ka tsy ho very izy mandrakizay ary tsy isy andrombakaky amin'ny tanako. Ho Jesosy hoe tsisy marombaka amin'ny tanako. Ary raha toy antsika mivaky teny de misy teny toy zao andininy sivy amby roapolo ny raiko zay manome aky de lehibe noho izy rehetra ary tsy misy makay mandrombaka amin'ny tanany ray. Teo aloha Jesosy ny teny hoe tsisy marombaka amin'ny tanako eto izy miteny hoe tsisy marombaka amin'ny tanany ray ohatrany hoy izy andininy telopolo zaho sy ny ray dia iray ihany. Mavarina hoe ahoana kosa raha vakitsika any amin'ny Isaia telo amby efapolo de misy teny toy zao Isaia telo amby efapolo manomboka amin'ny andininy folo ka hatramin'ny telo amby folo misy teny toy zao minaran'i Jesosy. Isaia telo amby efapolo andininy folo ka hatramin'ny telo amby folo minaran'i Jesosy Kristy hianarano vavolombeloko ho Iave sady mpanomoko zay fa nofidiko mba ahafantaranareo sy inonareo ahy ka ho fantareo tsara fa zaho no izy. Talohako de tsy misy Andriamanitra voaforona sady tsy isy handimby ahy. Ny andiny ndraiky amby folo zaho dia izao ihany no Iave ary tsy misy mpamonjy afatsy zaho. Zaho efa nilaza sy namonjy ary nanambara ary tsy misy hafa
teo aminareo de hianareo no vavolombeloko hoy ave ary zao no Andriamanitra eny hatramin'izany andro izany zao no izy ary tsy misy maharombaka amin'ny tanako miasa aho ka izy moa no mahasakana izany eto zao de naveriny eto hoe itenin'Andriamanitra eto hoe tsisy maharombaka amin'ny tanako no naveriny Jesosy nambarany tsisy maharombaka amin'ny tanako toy ny manambara fa izy mihitsy le Andriamanitra izy ny mpiandrondry izy ny vala izy ny vavahady ary izy ny lala zotsika mifiainana mandrakizay sarotra mandray n'izany kanefa zao zava-miafina Jesosy ka anjarantsika matoko fa amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tompo ihany no tonga antsika ho zanak'olona rehefa tonga zanak'olona Jesosy de mahavarina fa milazy hoe ray eo mivavaka amin'Andriamanitra izy ray eo mamelany ery fa tsy fantany zay ataony zay no fanambarana fa aorina rehefa aorina ka zavaitsika any amin'ny apokalipsy fa tsy roa intsona izy fa miverino amin'Andriamanitra Jesosy de tokany izy farany Andriamanitra tokana miseho amin'ny endrika telo ny fahasoavan'Andriamanitra ny eo amintsika rehetra ho tanteraka amintsika fikasany de mahagaga antsika ny teny hoe Andriamanitra tokana miseho amin'ny endrika telo satria Jesosy de efa nyteny iave Andriamanitra ao de Andriamanitra iray ihany ho an'Andriamanitra ny voninahitra mandrakizay fondram-pony amen ho toizany tenin'ny fampianarana amanaraka fa hivavaka alohantsika alohan'ny amaranina zao fotoana izao saotra anao zahay Andriamanitra fofasavanao de misaotra ny anokafanao fo ampanasain'ny mpiaino afantarany sitraponao satra de satra tokoa tsy zava-miafina Jesosy zay tao aminao araka ny ten'Andriamanitra fa izy ny fiainana izy ny teny fiainana izy ny fiainana mandrakizay zay tao aminao araka nyvoalazany Jaona voalohany to voalohany diny voaloka hatramin'ny fahatelo ka zay mandray azy de manana ny fiainana fa zay tsy mandray azy koa de tsy manana ny fiainana ka de anao ny dery saotra ny voninahitry Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo saotra Andriamanitra amen alleluia veloma mandra-piaona fa fisavan'Andriamanitra eo antsika rehetra ade ho tanteraka amintsika fikasany mbola zavantsika manaraka ihany ny amin'ny hoe Jesosy io satria tsara ho fantarina izy ary am'izay fotoana zay de ho tongotsika miteny hoe iza mo Jesosy fa mbola toizatsika aloha mifampianarana ny amin'ny famonjena sy ny fiainana amy manaraka ny ray minara-Jesosy veloma mandra-piaona amen